ahoana papasolona salama tsara tsara zany navita didy arahabainy zany ko azo antoka amin'ny fandresena tafitany anay fangamo tsy vatanakiraha ihany nalatsaka ao raha angaty zay ny nandrasana dia lany andraso aloha misy dingana maromaro arahana ange vo tonga valim-pifidianana sika e alors ny vokatra azo avy any amin'ny birao fandatsaham-bato miisa 2,7 no angonina ao amin'ny SRMV amin'ireo distrika 7 anjaran'ny SRMV indray ny mandefa izany miakatra eo anivon'ny Ceni ary ny Ceni izay mamoaka ny vokatra vonjomaika no mampity izany any amin'ny HCC. ahoana ela loatra ka mamperitreritra ny amin'inona ny amin'ity valim-pifidianana ko ora papane efa misy fotoana voafaritra lalàna moana an'izany ane ny any ambany voatra lavitra sarodalana ary mbola tsy voangona indray ty tsy mahatomitsiraka ty ny Vokam-Pifidianana filoham-pirenenako tsy arakaraky ny aya hatramin'izay efa mitenanao aho samy miezaka ny tompona andraikitra isany mbaratongany ampizotra ny ho araky ny tokony ho izy dia ahoana mitoy andra miary esory any ny aya marina izay ahoana papasonina salama vaovao sy maresaka fifidiananako ahoana tokoa ny hevitra ao momba an'io milamina io ody sady izay filoham-pirenena voafidy eo ho an'ny malagasy rehetra ry mpiray-tanindrazana ho raisitsika mpitoniana ny Vokam-Pifidianana miankina amintsika no avy Madagasikara ka ndeha hifametanana ho amin'ny fampandrosoana